mbola mikafaliana trano itsidihana ny tokantranonao manatitra ny araba indray tompoko lasy tompoko vavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoanany fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matv amin'ity aliny talata fa 2 volana marsa 2024 ity. Misy fanjakana voafidim-bahoaka eto Madagasikara ary anjaran'ireo mpitondra mahefa no mamaly ny filan'ny vahoaka araka ny nambarany mpamakafaka politika Daniel Rakotoson malona ny toedrara politika misy ankehitriny. Vola ravoavy sy tsiry Rakotoarson. Tsy mitondra soa ny firenena ary tsy mampandroso ny fiaraha-mitantana sy fametrahana gouvernementany marimaritra iraisana hoy Daniel Rakotoson mpamakafaka politika. Nosoritany fa misy ny fanjakana voafidim-bahoaka ary anjara ny mpitondra mahefa no mamaly ny filan'ny vahoaka malona ny hetsika fitakiana samihafa izay mitranga amin'izao fotoana izao tokony isy hoy Daniel Rakotoson ny vahaolana politika maharitra ety ny fitondram-panjakana. Mitatitra ny azony atao foana iny mo azony atao foana iny na amin'ny radio na amin'ny gazety na amin'ny télé na anangona olo ohatran'iny izy tsisy ny olana amin'ny fanaovana tatitra raha fijeriko anazy satria droit zany ary azony atao tsara zavatra zany fa zany zavatra zany tsy midika mihitsy hoe andao no mampanjakana zany zavatra zany adidiny zany adidiny tsy mipanohatra aloha ny tokony anao tatitra fa ny solombavambahoaka angamba na fijeriko anazy solombavambahoaka vao mipanohatra zareo rehetra anao tatitra ary droit tsara zany zavatra zany mila seho amin'ny vahoaka marina fa hoe ny tatitra tokony ataony ankehitriny hoe inona raha niadina ataon'zareo tao amin'ny assemblée nationale atao mba hiarovana ny fiakaran'ny fidinetan'ny vahoaka amin'izao fotoana izao hoe inona ny adina ataon'zareo sa hoe tena manao valo braingina daholo fotsiny mitondra fanjakana fa na dia mitondra tatitra zay tsy namarina mitondra fanjakana zany zavatra zany no taterin-jareo tokony taterin-jareo amin'ny vahoaka fa eo mo ny mpanao politika moa raha vao mahita hirika amin'ny fahaiza-manao ny tsirairay avy dia ataony foana izay hitana hirika mba ahafahana manakorotana mba ahoana ny fomba hitondrany fanjakana indray ny tanjona tsinona izay hitondrana fanjakana foana. Nitondra ny heviny ihany koa i Daniel Rakotoson manoloana ny fikasan'ny solombavambahoaka TIM anatanteraka tatitra amin'ny mponina Antananarivo ny farany herinandro. Ny vahaolana moa amin'izao fotoana izao dia tsaroa fa manana fanjakana mahefitsika. Fa fanjakana mahefy zany dia efa lanitsika tamin'ny 2024 mila mamita ny asany atsakany sy-andavany izy voalohany indrindra. Ary ny famitany akany atsakany sy-andavany dia mila mamaly indrindra ny ireo olana misedra amin'ny vahoaka amin'izao fotoana izao reo. Ka na inona zavatra nisy teto amin'ny firenena hoe misy valana retina teto nisy ana dia anjara fanjakana foana mamaha zany olana zany. Mila miezaka mamoaka vahaolana mifanaraka amin'izay fahoriam-bahoaka zay zany fa tsy tokony ho mafilo foana fotsiny hoe zay mila manao teray manara-penitra zay mila manao an'izao mila manao an'izao ka zany zavatra zany tokony jereny tsara hoe ahoana ny fomba ambronana asa voalohany indrindra ahoana ny fomba hitondrana ny vahaolany mpianatra mba tena vahaolana tena politika maharitra ny voako fa tsy atao vonjy-davanandro fotsiny ao raha dia vonoana fotsiny ny afiny any zareo mahazo an'tony fa tena hoe vahaolana mipetrapetraka na eo amin'ny resaka bourse zany na eo amin'ny resaka accréditation zany na eo amin'ny resaka amin'ny resaka fanatsarana ny fiainan'ny vahoaka tsirairay avy mihitsy na fanatsarana ny fiainan'ny mpianatra satria tsika anie mbola be ny zavatra azo atao hoe lesoka eto amin'ny firenena ka zany lesoka zany tokony hoe za mitondra fanjakana hatsaraina mba tsy hanana ny mpanao politika fitaovam-piadiana indray hoentina anjerana ny fanjakana satria izay foana moa ny zava-misy amin'izao fotoana izao ny mpanao politika tsy mahazo se zany dia tadidio fa izay foana ny taviny inona indray moyen anjerana ny fanjakana io izay foana nyteto amin'ny firenena. Araka izany dia iverin'ny Daniel Rakotoson fa azo ataony manao tatitra amin'ny vahoaka amin'ny fomba rehetra fa tsy tokony hitatra amina fanonganam-panjakana izany. Anisan'ny vaovao nanakoako tao la Frantsa tao ny fanasaziana telotaona tranomaizina ka eritaona sazy miatra ny filoham-pirenena teo aloha Nicolas Sarkozy nitondra ny heviny mikasika izao raharaha izao maître Willy Razavajatovo na maître Olala. Vola ravoavy sy tsiry Rakotoarson. Voasazy telotaona tranomaizina ka eritaona sazy miatra ny filoham-pirenena frantsay teo aloha Nicolas Sarkozy no ny raharaha kolokolo sy fanapara-pahefana tao anatin'ny raharaha Paul Bismuth. Voalohany dia teo amin'ny tantaran'ny fitsarana frantsay no nisy ny filoham-pirenena teo aloha ny arana sazy toy izao momby io didy io dia manana ny heviny ny mpahalalana maître Willy Razavajatovo. Raha nanao fampitana ny zava-misy any ivelany sy eto amintsika maître Willy Razavajatovo dia nanamafy ny fitsipahany lalàna momba ny haute cour de justice
lalàna izay nambarany manano sarotra ny fanenjehany ireo olom-panjakana ambony tsy maintsy mbola mandalo eo anivon'ny antemera-pirenena vao azo enjehany ao anatrian'ny haute cour de justice ny mpitondra fanjakana teo aloha. Ny lalàna tsika eto Madagasikara mikasika an'io haute cour de justice io a zay fanlazaiko ombenombeno matetika dia ohatra hoe lalàna miangatra tsy vita miangatra koatsy fa lalàna hoe manilikilika ny sady politika discriminatoire le izy en même temps politique fantatra fe mpanao politika fidiana araky ny politika ka raha ohatra ka angatana autorisation amin'ny ireo député ireo zany hitsarana président de la république na tsy fantatro ny haute cour de justice président institution na ny ministre na ny salamizay dia misy resaka politika zany izy satria arakaraky ny sitrapony zareo député no afana mitsarany le olona am'zay fotoana zay raha tiatiny le olona dia ataony tsy tsarana azy fa raha olona tsy timy na meloka na tsy meloka dia amboarylareo ataony zay hitsarana le olona misy les bonnes et les mauvaises lois misy lalàna tsara misy lalàna ratsy lalàna ratsy zany ty atsika ty satria anisan'le lalàna nikiliana sy resaka politika ka maninana ny frantsay am'izao fotoana zao misy président république hoe tsaraina satria ny azy zany lalàna any zany afaka manome alalana ny fitsarana tonga dia mitsara zay olona viana fa hoe tsy mety na mety na tsy mety nataony fa farafaratsiny aloha mandalo fitsarana le olona raha ohatra ka antenenana ny hevitra dia ozy aho hoe ny fanafodiny fotsiny dia hoe ovaina io lalàna io a satria rehefa ratsy dia tsy maintsy ovaina ny mauvaise loi doit être remplacée na tsy fantatro zay naovana anazy hoe sorona fotsiny am'izao le izy nanaovana amendement dia mety zay zavatra zay fa tsy hoe iaina amin'ny zavatra ratsy hoe ohatran'izay manko hoe mahatonga ny olona matetika mitady hoe ova io fanjakana io ova io gouvernement io effectivement hipetraka sy iaina amin'ny zavatra tsy tsara sy ratsy ve ova io le satria azo atao le zavatra zay. Marina fa ankoatra ny filoham-pirenena frantsay teo aloha Nicolas Sarkozy dia anisan'ny voahentsika ihany koa tao anatin'ny tirara ity Thierry Herzog izay mpisolovava ny filoham-pirenena frantsay teo aloha ary ny mpitsara Gilbert Azibert izy ireo izay voasazy 3 taona tranomaizina ihany koa ary ny 2 taona dia sazy miantona ary ny 2 taona dia sazy miatra any an-trano no ametan'izy ireo ny sazy 2 taona ary arahy maso izy ireo ho an'ny maître Thierry Herzog manokana dia anisan'ny sazy fanampiana miatra aminy ny tsy fahafana manao ny asa mampisolovava azy ao anatin'ny 5 taona. Moto misa enina nondra hitan'ny polisy miasa amin'ny boriboritany fahavalo ka ny antsony ireo izay mety ho tompony mba hijery izany mirongatra indray ny vakitrano ao Antsirabe mpitarika posira isaka ny endak'ilay olona noentsiny no voasambotra ny zandaro Malta ny Tomasina ary avy hatrany indray ireo vaovao tapatapany. Moto misa telo nondra hitan'ny polisy miasa amin'ny boriboritany fahavalo ka ny antsony ireo izay mety ho tompony mba hijery izany. Ny voalohany dia moto mitondra ny marka Yamaha Cross fotsy mitondra ny laharana 2458 TBF. Ny faharoa kosa dia marka Peter Grenat tsy misy laharana ary efa tsy nisy kodiarana intsony rehefa hitan'ny polisy. Ny fahatelo kosa dia moto Piaggio 50cc mainty marina fa teny amin'ny faritra Anjanahary sy Ampasapito no nahitany ireo moto ireo. Mirongatra indray ny vakitrano ao Antsirabe androany dia tovolahy efatra praitsy kombakomba amina resaka famakitrano no natolotra ny fitsarana rehefa nikarohina nandritry ny andro vitsivitsy ary nidoboka ponjavonjomaika fahazom-baovao avy amin'ny olon-tsotra no nahafahana ny sambotra azy ireo ary rehefa noadidina dia niaiky tanteraka izy efa dahireto fa mpanao io asa ratsy famakitrano io fokontany maro no efa voatetiny izy ireo ary tena fanaony dia manao ny asa ratsy ny amin'ny toerana na fokontany iray anio miatokely rapitso ary mandeha amin'ny fokontany iray hafa indray izy ireo ao aorian'izay. Mpitarika posiray isaka ny endak'ilay olona noentiny no voasambotra ny zandaro Malta ny Tomasina araka fampitam-baovao dia lehilahy iray andeha hody no saika no endany ity mpitarika posy ity tany amin'ny garoutierabe ao Antanambato 5 Tomasina nijanona tampoka ilay posy ary dia novelesiny ilay mpandeha sady nosotominy ny entany raha ny fampitam-baovao dia tafatsoaka ilay mpandeha ka ny antso vonjy tamin'ny zandarmaria nataony fikarohany ka tratra ilay mpitondra posy nikasa ny endak'azy. Olona iray namony ainy aray tsy mahatsiaro tena rehefa trafa kosa naratra mafy io ny vokatry ny lozam-pifamoivoizana izay nitranga tany Fort-Dauphin androany vao maraina teo amin'ny tetezan'ny Beloto ny nitrangana araka ny loharanom-baovao azo dia fiara tsy mataho-dalana iray no nandona olona avy ny manatantely izay nitondra varotra toy ny anana sy ny kokombatra nambaran'ireo ny arambonina izay mbola afaka niresaka tsara fa nodomin'io fiara io avy ao aoriana izy ireo.
filazana zazavery kosa no arahintsika ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Tovolahy 7 taona no niala tao an-trano ny zoma lasa teo ary efatrandro teoriana mbola tsy niverina ary tsy hitany misy azy ka dia manao antsoavo izay mety mahita azy ny ray aman-dreniny. Tovolahy 7 taona nitoavina mipetraka etsy amin'ny lo IVF 121C Ambodiady. Niala tao an-trano izy ny zoma 20 volana febroary tokony ho tamin'ny 7 arivo saingy hatramin'izao mbola tsy niverina tao an-trano ity tovolahy ity izay somary tsy dia salama saina loatra raha ny nambaran'ny reniny. Tahaka izao ny momba azy. Nanomboka tamin'ny zoma hariva tamin'ny 7 teo zany izy no nivoaka tao an-trano dia mbola tsy nody izy hatramin'izao mbola tsy miverina ao an-tokantranonay. Dia izay moa zany efa nitady nefa tsy nahita dia manao fanambarana zany izay ho an'izay rehetra mahita azy mba hiantso. Efa misy numéro zany natokana iantsoana dia mba manentana ny vahoaka manodidina n'Antananarivo izay rehetra mahita zany mba hiara-hiasa aminay fa tena malahelo be izay noho le tsy fahitana ny toavina zany dia mba manentana antsika rehetra mba ame vaovao zany raha ohatra hoe mba mahita momba ny toavinareo dia hisorana meloha izay. Tamin'izy niala tao an-trano iny ny akanjo nanaovany dia manahoana ny toe-batany toavina? Izy aloha marihana fa tsy dia salama ny sainy. Misy fotoana izy tsy matadity, misy fotoana zany tsy hoe amin'ny fotoana rehetra fa misy fotoana izy tsy matadity fa ohatra verivery saina dia tsy dia salama mihitsy fijery anazy zany tamin'ny fotoana io. Izay zany marihana manokana. Dia ny akanjo nanaovany polo manga polo mainty ny anatiny dia akanjo mba manifinify bleu marine izay ny ivelany dia pataloha maintimainty dia kapa manga somary lavalava brônirôniny izay izy mbola tsy nihety. Ilazana araka izany ireo olona mahita ny toaviny mba ampandre avy hatrany ny laharana 034 73 850 79 sy ny laharana 034 62 275 01 na anatona ny manam-pahefana akaiky azy indrindra. Ao Ambodiady lo IVF 121C moa no misy ny ray aman-dreniny. Godrej vous présente ses gammes de coffres-forts pour une sécurité maximale de vos biens. Fabriqués à partir d'acier épais très robuste et anti-corrosion. Fermeture sûre et ingénieuse. Étagères réglables en hauteur. Différentes dimensions disponibles. Testés par des laboratoires internationaux. Résistants au feu et au cambriolage. Leader en Inde en système de sécurité. Et présent dans plus de 45 pays. Garantie 1 an. Batimax. La qualité au meilleur prix. Hiditra amin'ny andiany fahenina fitopolo kosa ny fifananana hidirana ho mpiandratra zandary amin'ny ity taona ity. Eo fampanomanana tanteraka ny fifananana moa ireo tompony andraikitra isan-tsokajiny amin'izao fotoana izao. Mitondra fanampanazavana mikasika izany indrindra ny général de division Angèle Serge, chef d'état-major au commandement de la gendarmerie nationale, sady filohan'ny vomiera mikarakara ny fifananana. Isan'ny taratasy fangatahana fifaninanana nataon'ny tanora malagasy zany dia 5 sy 700 9655 zay zany ny antota taratasy voarainy zanarapim-pirenena. Dia rehefa natao ny asan'ny commission de validation zany hoe rehefa nijerena daholo reo antota taratasy rehetrarehetra reo niaraka tamin'ny FOP araka ny lazaiko teo aloha dia misy 5 no tsy nekena. Ho azavaiko ny antony tsy nanekenany io rehefa avy eo. Dia ny isan'ny antota taratasy izay nekeniny ty commission de validation niaraka tamin'ny FOP ty zany dia miisa 795 9596 ka ny vehivavy amin'ny mpifaninana vehivavy zany dia 300 1103. Ny mpifaninana lehilahy kosa dia 307 8493. Reo zany le manome ny 9596. Reo zany no tapaka fa nikena ny antota taratasy anaovany fifaninanana manirana ny Madagasikara eo. Satria moa fangararana ny tanjotsika dia
tamin'ity indray mitoraka aty zany a zay tompona andraikitra rehetrarehetra zay mikirakira nyity fifaninanana ty a erany Madagasikara manomboka amin'ny tenako zany zay mpandrindra kapobeny sy ny ambaratonga rehetrarehetra mandra-patonga ny any amin'ny faritra zay mikarakara ny fifidianana dia nanao lettre d'engagement daholo. Ina le lettre d'engagement hoe manaiky marina izy fa anaraka ny fitsipika rehetrarehetra manaraka ny lalàna mifeany zany fifaninanana zany a mba hotanjona anankiray a de le fangaraharahan'ny fifaninanana ary mitovy lenta daholy ny mpifaninana rehetrarehetra. Ona telo andro alohan'ny fifaninanana vo atao ny sujet ny antony a mba ialana am'le mety fiparitana sanatry zany na misy alaim-pana hoe andefandefa le sujet de manamafy ihany koa zany ny gendarmerie pirenena fa mety misy olona foana misandoka any aminareo any ka raha misy milaza na mitonona milaza hoe afaka mahatonga candidat anankiray na mpifiny anankiray ho afaka izy a de averina eto fa mpandainga zany olo zany ary pisoloky izy tatandremo ary sao de alaim-panay itsika ray aman-dreny na itsika candidat ny daty ny fifaninanana zany a de amafisina fa raha misy zany angamba torohevitra amena nareo mpifaninana de amafiso ny frantsay. Ny antony de tsotra ny teny frantsay no ampianarana ny ambositra zay mahatonga ny matière zany a anadinana anareo any frantsay a coefficient 2 ka raha ohatra ka hoe ratsy ny notinao en français zany a de sûr fa ho ratsy ny notinao rehetrarehetra. Raha malagasy anao mahazo 14 matematika anao mahazo 14 de mieritreritra anao fa ho afaka nefa ny français mety 6 a dikan'izay zany a simba le note. Donc amafiso tsara zany le frantsay a mazava ho azy a eo koa le malagasy sy le matematika fa ny frantsay ny coefficient. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika miatsaratra ny fifandraisana eo amin'ny Madagasikara sy Japon. Anisany nahitana taratra izany ny fanaovatsy ny fanomezana tamin'ny firenena japonais ambulance ho an'ny hôpitaly Agera Ampeflo androany. Anisany angadina nanana sy vinahitana izany moa ny chef de projet partenariat international eo anivon'ny Agera. Nazo ambulance misy telo avy amin'ny fitondram-panjakana japonais ny CHU Agera Ampeflo no tosaina androany sy ny fanaovatsy ny fifanarahana mikasika izany. Ny Agera zany a ny signature androany de dotation ny ambulance anankitelo izay ho an'ny centre hospitalier universitaire izay za en tant que chef de projet ny partenariat international ny Agera no nakataka azy. Tsy vao zao no nisy ny fiara-miasa teo amin'ny Japon sy ny hôpitaly Agera satria tamin'ny eritaona toy izao dia efa nisy ihany koa ny fanaovatsy ny fifanaraha-piara-miasa teo amin'ny rotonta ho fanohanana ny andraikitra sahan'ny hôpitaly. Talohan'ny signature teo dia nisy ihany koa signature tamin'ny 2 mars 2020 vola 73 664 € izay nividianako machine industrielle roa an'ny buanderie na fanasandamany Agera de ny réhabilitena ny trano première phase. Ny antony moa tena nangatahako an'izy de le vahoaka malagasy ny tena mila azy ka le olona tsy de manana ny fahefana ahafahana mihitsy hoe hividy akanjo anaovana opération amina 500 000 na 1 million ka ny fisiny financement azoko tamin'ny japonais io zany a tena ahafahana nanao maivana izany filan'ny malagasy ray manontolo zany zay tsy mifidy saranga mihitsiny de isorako ny fanjakana japonais isorako ny ambassadeur ny Japon zay tena tsy manovo tanana tokoa amin'ny zavatra sy angatahako. Izako moa de miezaka tena manao an'izy araka ny teny izy. Zava-dehibe ny fahazahoany ity fitaovana ity anatsarana ny kalitaon'ny fandraisana tanana ireo marary indrindra fa ireo mila fandidiana satria tsy misy ary le lamba tsy ara-dalàna le fanasan-damba de nefany lasa miteraka infection raha mampiasa lamba tsy steriliser tsara entinao am'le fandidiana de zay le mahatonga ny antony io fa rehefa tonga zany ka miasa io machine io tsy misy tsony zay satria steriliser ny lamba sasana ao anatiny io. Misandraka amin'ny lafiny maro ny fiara-miasa eo amin'ny Japon sy Madagasikara raha tsy ilaza afa-tsy ny lafiny fahasalamana ny fanabeazana ary ny fiarovana ny sisin-dranomasina.
omena tombon-dainy manokana koa sy ireo olona sembana sy ireo sokajin'olona marefo amin'ny fananganana trano fampiofanana asa tanana ho azy ireo any Moramanga. Napetraka ty alatsinainy teo ny vato fehizoro ho fanomboana ny asa fanamboarana n'izany fotodrafitrasa izany. Tadi-baovao Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Trano manara-penitra amin'ny refy 420 metatra ny lavany ary 20 metatra ny sakany, ahitana 4 sivy no ahorona ao Moramanga. Mitetina 300 tapitrisa ariary ny totaly ny fanamboarana ny fotodrafitrasa teti-bola izay avy amin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny mponina sy ny fiainana ara-tsosialy. Ity fotodrafitrasa apetraka ity izay atao fampiofanana asa tanana ho an'ireo olona sembana sy ireo sokajin'olona marefo. Fotodrafitrasa manara-penitra trano ho an'ny sembana manana fahasembanana eto amin'ny renivohitr'ny distrikana Moramanga izay ao anatin'ny ministera mponina. Avy amin'Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina izay manatanteraka ny fanjakana manatina vahoaka ary mitsinjo mitsinjo natrany amin'ny madinika indrindra azy ka faly zahay fa ity fitondram-panjakana ity raha hoan'ny fatra loatra mangoro manokana dia tsy anay tsony ny manisa ny fotodrafitrasa izay efa vita sy izay mbola natao sy izay ho vita ato anatin'ity faritra aloatra mangoro ity ka dia akasitrana Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina nanome an'izao trano manara-penitra ho an'ny manana fahasembanana eto amin'ny distrikana Moramanga izao. Amin'ny mahasolo mavambahoaka ny tenanay ho fita ato anatin'ny distrika Moramanga no hitondranay fisaorana lalandava ho an'ny fitondram-panjakana izay tarihan'Andriamatoa Andry Rajoelina satria dia efa io indray izany zao fa efa misy fotodrafitrasa indray ijoalajoala natokana ho an'ireo olona manana fahasembanana ato anatin'ny distrika Moramanga eto amin'ny renivohitr'ny distrika. Gamba itsika tsara fa atao anatin'ny fotoana maromaro zay dia ny sesisesy ny fametrahana ny vato fehizoro avy amin'ny fitondram-panjakana. Teo ny lafin'ny fampianarana, lafin'ny fahasalamana, lafin'ny fanatanjahantena. Izao indray zany dia ireo marefo indray zany no hisitraka an'izany. Zany manao-porofo fa tsy manavaka sarangan'olona ny fitondram-panjakana indrindra fa ny filoham-pirenena Rajoelina fa voajery daholo. Ary anisany misitraka an'izany izay ato anatin'ny distrika Moramanga ka isoranay ny fitondram-panjakana zany. Nambarany taleparitry ny mponina ny fiainana sosialy sy ny fampivoarana ny vehivavy aloatra mangoro Ramerjona Parfefa ny ahafahan'ireo olona sembana sy marefo mahavelo tena no fanamby amin'ny fametrahana ny toeram-piofanana ho an'ireo olona sembana sy marefo ao Moramanga. Napetraka ny alatsinainy voalohan'ny volana marsa teo ny vato fehizoro fanomboana ny asa fanamboarana io fotodrafitrasa vaovao ao Moramanga io. Afaka eninandro kosa dia ankalazaina ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy. Manamarika izany ihany koa isika eto Madagasikara saingy noho ny toedrara mitoetra ankehitriny izany hoe noho ny valan'aretina coronavirus dia tsy hisy ny fiara-mientana faobe tahaka ny mahazatra andeha any amin'ny faritra. Ny fitandrovana ny fahasalamana no zava-dehibe indrindra. Tadi-baovao Jemima Radaniel. Amin'ity fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy 8 martsa 2024 ity dia miavaka ny fankalazana satria hitsidika ireo renivohim-paritany ny vadin'ny filoham-pirenena Mialy Rajoelina mandritra ny fankalazana. Raha ny nambarany dia tohanana tanteraka ny hevitra ahafahana mampisongadina ireo vehivavy ka azoana manampy sy mandrisika azy ireo hatrany ho maleo tena. Teto Antananarivo ary ny toitany Toamasina no nanomboan'izany izay notsidiany ny atelier iray iasan'ireo vehivavy niara-ny herisetra. Manao asa tanana vita amin'ny rofia ahitana poketra sy satroka ity atelier Made for a Woman ity ary manondrana izany ny any ivelany. Omena tohana ara-psikolojika sy fiofanana ireto vehivavy ireto raha ny ambarany ny vadin'ny filoha. Ny toy tany Toamasina ny fitsidiana ka nisy ny fambolena hazo fihinam-boa niaraka teo amin'ireo fikambanam-behivavy tany Toamasina omaly ary ahodin'izy ireo ireto vokatra ireto avy eo. Tao Toliara kosa androany no nanohizana ny diany ka niaraka namboly moringa tamin'ireo fikambanam-behivavy tao Atsimo Andrefana ka tany mirefy 5 hektara tao Belalanda distrikany Toliara faharoa no nambolena izany. Akory Toliara toy.
ravoravo aho tonga eto amin'ny faritra atsimo andrefana androany. Tao Antananarivo izay omaly mitsidika atelier mpanao asa tanana vita amin'ny rofia toy ny satroka sy poketra. Ny vokatra vokarin'izy ireo dia aondrana any ivelany. Izany dia manaporofo fa tena manan-talenta tokoa ny vehivavy malagasy. Tao aorian'izay dia tany Tomasiny izahay. Niara-ny salahy tamin'ireo fikambanam-behivavy namboly hazo fihinam-boa mba ahafahan'izy ireo mivelona sy mahaleo tena ary manodina ireo voankazo ho lasa vokatra azo amidy sy ahazoana fidiram-bola. Ary androany dia eto Toliara renivohiparitany fahatelo no didiako. Zava-dehibe amiko ny fanohanana ny vehivavy amin'ny asa fivelomany mba ahafahany mizaka tena sy mirain-doha. Maro izany tsy mivaly marika ihany fa na ny 7 marika na 10 marika mandritry ny taona vonona foana ny tenako hanohana ny vehivavy. Koa eto amin'ny komina Belalanda isika androany no hiaraka amboly moringa amin'ny tany mirefy 10 hektara. Ary aoriana kely eo rehefa vokatra ireo moringa volentsika rehetra dia afaka hotazana ka totoina ny raviny. Iny voaniny iny avy eo no atao fanampin-tsakafo ho an'ireo ankizy marefo na tsy ampy lanitra. Ny moringa dia fantatsika fa dia mitondra otrikaina afaka entina miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo aty atsimo. Izay fomba fijery izay no tiako hifampizarana amin'izao hetsika fankalazana ny valomaritra izao. Rehefa mifanohana isika samy vehivavy dia ho hita mivaingana sy hitondra vokatsoa ho amin'ny taranaka ny hetsika izay iarahantsika manerana ny lavovalin'ny nosy. Rehefa avy mamboly moringa isika rehefa avy eo dia hiaraka hijery ny fomba hanodirana azy ho vovony. Ny fitaovana ampiasaina dia tolotra ampiavana ho an'ny fikambanam-behivavy eto Toliara. Ary mino aho fa ho afaka hanampy anareo amin'ny fampivoarana ny asa fivelomanareo izany. Koa dia mirary soa sy fahombiazana ho anareo vehivavy sy fikambanam-behivavy Sakanavana eto Toliara ny tenako. Nomena fitaovana ahafahana manodina ny moringa ho vovony ihany koa ireo vehivavy avy amin'ny kooperativa Manavija. Ny moringa moa dia fanampin-tsakafo ahafahana miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo mpahazon'ny reny sy ny zaza. Ny saotra sy nankasitraka izao tohana omeny ny vadin'ny filoham-pirenena izao ireo fikambanam-behivavy tamin'ireo toerana izay nilalovan'ny vadin'ny filoham-pirenena. Ny farana atao Fianarantsoa moa ny fitsidiana ao anatin'ny fankalazana ny valomaritra tamin'ity androany 7 ny volana martsa ity. Anisy kosa androany ny fanaovan-tsoa ny fifanaraha-piara-miasa teo amin'ny ministera ny fambolena, ny FOFIFA, ny ministera ny fitanterana sy ny famantarana ny metotoetry ny andro ary ny aviamosy ny GIZ hoentiny indrindra natsarana ny kalitao ny tetiandro mpambolena nomerika izay efa miasa eto Madagasikara. Vola ravoavy sy tsiry Rakotoarsan. Misy akony betsaka amin'ny fambolena ny fiovaovan'ny toetrandro entiny indrindra hiatrehana ny fiovan'izay toetrandro izay no nametrahana ny calendrier mpambolena numerika. Izany dia natao mifanaraka amin'ny toetrandro ary entina ampitomboana ny vokatra ara-pambolena. Ho an'ny eto Madagasikara dia nanomboka ny taona 2024 no napetraka ny calendrier mpambolena numerika outline 321 izay vokatra ny fiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono niaraka tamin'ny FOFIFA, ny ministeran'ny fitanterana sy ny famantarana ny toetrandro ary ny viamosy ny GIZ avy napetraka ny ahafahana manavao isan-taona mialohan'ny fotoam-pambolena ny angom-baovao omeny ireo tantsaha. Fanaraha-piara-miasa zao ny ahafahana miara-miasa amin'ny fiara-miomanatoka rehetra indrindra moa ny fiara-miasa akaiky amin'ny zareo ao amin'ny
foibe famantarana ny toetrandro izay isorana indrindrindrindra etona ny fiara-miasa ny avy ao amin'ny tale général ny famantarana ny toetrandro ao anatin'izay satria araka ny efa nazavaina teo dia isan'ny zava-dehibe ny fandrindran-dalana nireo ataontsika hoe izay ampamokarana mba hifanaraka amin'izay vanim-potoana sy fiovaovan'ny toetrandro izay ary isan'ny zava-dehibe ihany koa ny fanomezana an'izay atotam-baovao. Entana indrindra namafisana ny fiara-miasa eo amin'ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny jono niaraka tamin'ny FOFIFA ny ministeran'ny fitanterana sy ny famantarana ny toetrandro ary ny VMO sy ny GIZ dia nisy androany teny pasapito ny fanaovatsy ny mpiara-miasa teo amin'ireo rafitra efatra ireo tanjona ao anatin'izany ny anatsarana ny kalitao ny calendrier pambolena numérika hotline 321. Ny roso tamin'ny fambolekazo ny Société Générale Madagascar ny farany herinandro lasa teo etsika manamarika ny fandraisana andraikitra ho anty farany eo amin'ny sehatra ny fiarovana ny tontolo iainana teny Ampangabe sy Ambojanaka moa no tanterahana izany etsika fambolekazo izany andaharana ny fanapanazavana izay hoentiny tompony andraikitra. Ny fambolekazo natao androamo zany dia toy an'ireo fambolekazo efa natao taloha nanomboka tamin'ny taona 1970 nataon'ny PFV tamin'izany fotoana izany toy izany PFV Société Générale dia toy izany Société Générale Madagascar taty amin'ny toerana taty Ampangabe. Ny fambolekazo dia manana lanja manokana atao amin'ny Société Générale Madagascar satria Société Générale Madagascar dia miezaka miaro ny tontolo iainana noho izany dia manandanja tokoa ity fambolekazo ity ho anay. Somary sarotra ny tamin'ity taona ity satria misy ny toe-drara ara-pahasalamana nefa tsy nanakana anay akory izany nanao ny fambolekazo izay narahanay tamin'ny tompo-tanàna ny mponina tetỳ amin'ny toerana tetỳ zany izay efa mpiara-miasa aminay ihany isa-taona fa niova kely ny fanaovana ny fambolekazo tamin'ity taona ity satria nandray anjara bebe kokory zareo niaraka tamin'ny mpiasa izay fampandray anjara isa-taona. Tamin'ity taona ity dia 8,000 ny azony volena akasia sy ravitsara amin'ny velaran-tany 3 hektara. Dia ny fandraisana anjara moa zany nataonay androany ny fikojakojana sy ny fikarakarana tohizana foana any ohatran'ny fanaona isa-taona miaraka amin'ny mponiny ety toerana zany ety Ampangabe. Mariana kely angambany hoe araka le teneny voalaza teo hoe nanomboka tamin'ny taona 1970 ny nanaovana ny fambolekazo sy tafahatelo anaovan'ny Société Générale Madagascar ny fambolekazo ny ety Ampangabe. Akoatran'ny teny Ambomanga kely sy ny teny Alasora. Ivadika eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika ny farana ny sabotsy teo ny andiany fa 730 amin'ny fivriny ny Confeges Ramatoa Rosa Rakotzaf talehan'ny fanatanjahantena no solotena Andriamadoa Tinko Roberto ministra ny tanora sy ny fanatanjahantena nandritry ny fivriny ireo ministra mpikambana ao anaty ny Confeges. Tadibavao Norbert Rakotmalala. Tafiditra ao anatin'ireo firenena 10 izay mandrafitra ny birao mitantana ny Confeses mandritra ny 4 taona i Madagasikara miaraka amin'ny Canada Nouveau-Brunswick, Canada Québec, Fédération Wallonie Bruxelles, i France, Mali, Togo, Gabon, Égypte ary Haïti. Fantatra izany tao aorian'ny fivorian'ireo ministry ny fanatanjahantena ao anatin'ny Confeses tao anatin'ny andiany 730 ny fivorian'ity rafitra ity. Mikasika ny fanampiana sy ny fanomezan-tanana eo amin'ny fitantanana ny fampandehanan-draharaha dia firenena 3 no tena mandray anjara mavitrika amin'izany dia i Frantsa izay nanolotra vola 2,000 sy €1,000, i Québec izay nanome vola 5,000 sy $1,000 ary 5 tapitrisa franc CFA kosa avy amin'ny Mali. Fantatra ihany koa izao fa i Mali no voafidy handray ny fivoriam-ben'ny birao ny Confeses fa 5 izay kasaina ataony Bamako amin'ny taona 2024 ary ny fivoriam-be fa 730 kosa an'ny Confeses dia ho tanterahana ny Congo Brazzaville ny taona 2024.
tsy ivona fa ny confedes dia fikambanana iraisam-pirenena izay entina ampiroboroboana ny fiarah-miasa eo amin'ny sehatry ny tanora sy ny fanatanjahantena ary ny fialamboly eo anivon'ireo firenena mpikambana ao anatin'ny francophonie. Ramatoa Rosa Rakotozafa talian'ny fanatanjahantena no nisolo tena Andriamatoa Tinoka Roberto, ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena tamin'ny fivorian'ny confedes andian'ny 2024 izay nifarana ny asabotsy 17 febroary lasa teo. Mandalo fotoantsarotra kosa ny taranja tsipikanety be satria dia efa ny farana ny volana septambra 2024 teo ny fotoam-piasan'ny Fédération Sport Boule de Madagascar izay rafitra tokana no eken'ny fédération na iraisam-pirenena. Arak'izany dia manaitra ny ministera PR ny solombavambahoaka Andry Ratsivahiny vao miera ny fanatanjahantena eo anivon'ny antenimieram-pirenena ny tokony rosoana amin'ny fifidianana. Norbert Rakotomalala. Mitaky ny tokony hanatotosana fifidianana eo amin'ny fédérationna ny taranja tsipikanety be Andriamatoa Andry Ratsivahiny vao miera-ny fanatanjahantena eo anivon'ny antenimieram-pirenena. Mitaraina ary ny isan'ny vomafy ireo mpilalao sy mpitantana section na ligue hoy izy. Ireo no tsy fisian'ny rafitra mazava ka mampiatona ny fifaninanana ofisialy. Miantso ny ministera ny tanora sy fanatanjahantena mba hijery ny taranja tsipikanety be. Satria araka ny fatatsika dia nisy ny olana teo aloha izay disadisa efa tsy verenantsika intsony dia nananganana ilay rafitra FSBM izay ny fédération internationale nametraka azy izay efa tapitra mandaha tamin'ny volana septambra izay raha tsy diso ny tena dia manao antso ry zareo hoe roviana ihany ny fifidianana ny filohan'ny fédération izay tokony hanaraka ny rafitra fédéraly izay miaingany amin'ny fifidianana section zany fifidianana ny ligue dia miafara any amin'ny filohan'ny fédération malagasy. Izay antso izay no irahana atao satria taranja iombona izy tia irahantsika manana ary fatatsika fa tao aorianan'izay olana ny anjara tamin'ny Madagasikara eo amin'ny resaka tsipikanety be izay dia nitotongana ny tsipikanety be maneran-tany izay taranja voafehantsika malagasy tena amin'ny lafiny maro mihitsy fa ankehitriny tsy tantaratra intsony Madagasikara amin'izao fotoan'izao maneran-tany ka antso natao anareo mpanantanteraka ministera dia mikarakara aleo hazava tsara araka ny fitakian'izy ireo ny code électoral sy ny calendrier électoral izay andrafetana an'izany fifidianana izany hoe izy avy ny afaka milatsaka dia miainga avaiza marina ilay izy dia ho atao fantatry ny be sy ny maro ary ny olona rehetra dia tokony afaka hilatsaka avokoa. Efa tapitra tamin'ny septambra 2024 ny fotoana nomen'ny fédération iraisam-pirenena ny FSBM hoy ireo ka rariny loatra raha tokony irosoana amin'izay ny fifidianana. Na izany aza nefa mila fanomanana izany fifidianana izany. Ny fantatra aloha ny fanampanjakana dia anisany manampy be be amin'ny resaka fanatanjahantena ary raha ny filoham-pirenena ankehitriny dia tsy nitsahatra nanampy an'izany na tamin'ny filohan'ny Kizamita nanampy an'ny tsipikanety be ary amin'izao ngamba ataoko fa fotoana tokony arahana miasa amin'ny fitondram-panjakana mierina an'izay izay laza nanantsika eo amin'ny tsipikanety be izay. Ny zavatra mampalahelo fotsiny dia misy atsonjay nataon'ny fédération tamintsika tamin'ireny fedina tompontaky ara-tany tany Canada reny niarana hitsika raha manana sariny izay nareo fa tena tsy azo leferina ka izay mahatonga mety hoe misy olona mitsangana afaka miady an'ireny zavatra ireny dia hitantsika eo moa zany hoe miankina amin'ny fepetra sy ny code électoral izay ivoaka ministère eo no ahafahana mijery no avy ny kanety be. Anaranao feno Andriambelosinainy. Tanjona ho ireo solombavambahoaka ireto ny amerina indray ny lazan'ny tsipikanety be eto Madagasikara. Nanomboka ny alady lasa teo kosa ny tompolalaovana ho an'ny section Navaradrano taranja baolina kitra lalao maromaro no nanamariany izay fisokafany tompolalaovana 24 raika amby 24 izay nyanindiny avetrany. Lalao maromaro no nentin'ireo mpitantana vaovao ny baolina kitra section Navaradrano nanamariana ny fisokafany tompolalaovana 24 raika amby 24 ny alady teo amin'ny kianja fifankatsiavana Katikely. Nambarany filohan'ny section Navaradrano Luka Razafimaheva fa maro ny tanjona ho an'ny ekipa tarihany. Ny zavatra hoentinay sy ny tanjona hoentin'izao izay membre anatin'ity section foot Navaradrano ity. Voalohany aloha mampiakatra avo
ny asan'izany lanja zany baolina kitra zany ty am'varatrano ka atonga nyreo mpilalao na ny club hitondra avo dia avo zany avy aty amin'ny section Varatrano niakatra any amin'ny ligue any niakatra any amin'ny Champions League zany amin'ny fédération any ary ihany koa ny tena tanjona izy zany dia hisy mpilalao mba ho sangany matianina mba tena isolo tena na Varatrano na hatrany amin'ny ekipa pirenena ary zany na mety ho any ivelany ihany koa ary tsy latadanja amin'izay zany ny ekipa moa zany ny avy aty Varatrano zay tena hotoanana mafy dia mafy mihitsy zany mba hikaran'izy ireo any amin'ny dingana amin'ny zany. Izany fampakarana ny lentan'ny kitra Varadrano izany dia nofinofy ihany raha tsy miaraka amin'ny fampiofanana ny mpitsara lalao sy ny mpanazatra raha nambara ny ekipa vaovao mpitantana ny seksiona kitra Varadrano ihany. Momba ny fampitaovana dia efa misy ny ompelan-tanana ary tamin'ny alahady io dia nanolotra baolina misa 10 ny seksiona Varadrano ny ligue. Hatreto dia misy 50 ny ekipa efa nisoratra anarana ao anatin'ity seksiona ity izay ahitana ny sokajy rehetra hatramin'ny kitra vehivavy. Indray-bava mikasika ny ekipa pirenena ny taranja baolina kitra mialohany amaranantsika ny vaovao araka ny fampitam-baovao avy amin'ny fédération malagasy ny baolina kitra dia amin'ny alarobia na amin'ny alakamisy ho avy izao no amoahana ny lisitra ireo mpilalao izay hiatrika ny lalao ionana amin'ny Etiopia amin'ny 17 ny volana marsa ho avy izao ary ionana amin'ny Niger amin'ny 13 ny volana marsa ho avy izao. Mbola ho tanterina amintsika ihany moa ny andindiny mahakasika an'izay vaovao izay. Mandra-piandry izay dia mametraka ny veloma mandrapitafa indray.